vie, il a les premiers, il a les autres. Arai noizau, mi insolif, mi arakam mi kaye premier. Tantarana tovovavy iray antsoina hoe Kristal izay indray no hafakely hoentina mitsika amin'ity takariva ity tratran'ny lozam-pifamoivoizana mantsy ity tovovavy ity tamin'ny heritaona vokatra izay loza nahazo azy dia tsy maintsy notapahina ny tanany andao arahana ato anatin'ity fanadidiana ity ary ny mahafakely azy. Izy no Kristal Konto, 25 taona izy, mipetraka ao San Antonio any Texas. Tamin'ny volana aogositra 13/2 teo izy no tratra izao vona izao. Ny zavatra tena tsara azoko hatramin'izay dia izao tafarina soamantsara izao izy. Tsy manao fitness i Kristal, nefa izao tsy misy tanana izao intsony no lozam-pifamoivoizana nahazo azy tamin'ny heritaona. Tamin'izay fotoan'izay tokoa dia nifamafao tanteraka ny fiainany. Nizotra tany San Antonio i Kristal sy Daniela Oltiny no tratra ny loza. I Daniela no namoy ny fiara ary nivadika tanteraka ity farany avy eo. Vokany tapaka ny tanany Kristal. Hitako ny sandroko ary tsapako fa tena efa ratsy ny mahazo ahy hoy izy. Tonga tany amin'ny hôpitaly dia nolazainy i Kristal fa tsy maintsy hotapahina ny tanany. Nanatonay ny mpitsabo ary nolazainy tamiko fa tsy maintsy hotapahina ny tanako. Rehefa niteny izany izy dia tsy nampaninona loatra satria raha izay no havonjy ahy dia tsy misy olana hoy izy. Tsy nisy fotoana tsy nahatsiarovan'iny loza iny ary nandalo tao an-tsainy foana ny sary rehetra. Fa nandritra ny telo herinandro fotsiny ihany dia nivoaka ny hôpitaly Kristal ary niverina nanao crossfit izy izay anaovan'ny halterofilia, gymnastique ary cardio. Isan'andro izy dia tsy mitsahatra ny manao fanatanjahantena miaraka amin'ny Chris Sanders izay mpanazatra azy. Nisy vokany tokoa izany ary mbola mibata mihoatra ny zakany tamin'izy mbola nanalo tanana roa ary izy izay nahatratra 5.5 kilao. Na izany aza dia ataon'ireo mpampiasa internet fiomezana izy amin'ireny karazana troll ireny. Misy ireo olona izay tsy mahazo ny zavatra tiako atao nefa hotohizako hatrany ny fanatanjahantena satria tiako izany. Rehefa avy niaina izany Kristal dia mbola vonona ny faninana ary iverina ny crossfit hanatanteraka ny nofinofiny. Amaty letay dia miaina amin'ny zava-misy aho ary manao izay vitan'ny olona rehetra manana tanana roa, manana tongotra roa. Mahatsapa aho fa afaka manao zavatra rehetra rehefa manao fanatanjahantena satria mivoaka avokoa ny heriko rehetra. Ary dia izay ny mikasika ny Kristal, misaotra anao Sonia niaraka tamintsika teto. Zao koa isika dia andray kosa any iaina ny rinana Tsimbazafy ho ianao. Dans la vie, il y a les premiers, il y a les autres. Ni cahier premier, ni tout un livre ciao, anatini ou yanao. Manahoana iaina? Miarava anjery dia miarava antsika mpanaraka ny lojite rehetra ihany koa. Iompana mandidina ny fanadinana bakalorea isika ao anatin'ity ho ianao ity. Izay indrindra amin'ity herinandro ity moa izany no mandeha ny fanadinana bakalorea. Efa nisy ny bakalorea teknika efa nandeha tamin'ny herinandro iny raha tsy diso aho, izay indrindra. Dia momba izay hoe diplôma bakalorea izay mihitsy no resahantsika ao anatin'ny ho ianao androany. Manandanja ve izay diplôma bakalorea izay a, mbola ilaina eo amin'ny fiainana ve no izay diplôma izay a? Izay no nitafatafana tamin'ireo mpanaraka ny lojite ny amin'ny androany ka ohatrao ny resadresaka ny fanaovana tamin'izy ireo. Kinevitrao ve amin'izao fotoana izao mety mbola manandanja ve ny diplôma bakalorea? Amin'ny hevitra aloha manandanja izy raha ohatra ka hoe eo amin'ny sehatra hoe mbola hanohy fianarana aloha dia tsy afaka ny hanohy mihitsy raha hoe tsy manana baka, fa raha eo amin'ny asa hoe sehatra miditra birao sy ny ohatra izany dia efa tsy dia tena manandanja intsony fa nefa ilaina ihany ilay baka na dia izay. Ohatrany efa tsy dia manandanja intsony amin'izao. Satria raha hoe baka fotsiny izao ny anana ohatrany tsy dia mahita asa intsony eto Madagasikara amin'izany.
manandanja satria amin'izao ne ny CPE BPC ohatrany hoe fa tsy de mi-contention zany raha hoe hitady asa baka zao na ohatrany diplôma farany ambany indray ary raha fahalalako azy aloha tamin'ny andronay aloha mety hoe BPC ba CPE mbola tafiditra miasa fa amin'izao zany ohatrany hitako hoe ny ankizy manana baka zany ary mbola sahirana fa mila manohy mianatra mbola mila mitohy zany rehefa afaka baka soma tsara ianao mbola mila manohy hatrany amin'ny anjery manontolo rehetra mba manana bagage zany entina miatrika fiainana e dia tsaratsara zany hoe alao manohy a fa baka zany atao hoe diplôma tsara manana baka tena tsara be io na fahana manohy eny ambony eny dia alao amiko aloha zany a manandanja ny baka manandanja satria amin'izao ary moa manana diplôma tsenako vao maika fa tsy manana ve tsy ataon'ny olona tsinitsiny dia ampileza aloha manandanja le diplôma baka zany amin'izao ohatra tsy dia manandanja tsony satria efa betsaka be loatra le ankizy manana baka eto Madagasikara dia e tsy maintsy izorana le izy ohatrany hoe karazana dingana fotsiny le zany sizy amin'izao fa tsy tanjona tsony fa amin'ny diplôma ambonimbony kokoa zany zao no tena mety presque manandanja aloha nefa izy aloha natao hoe farany ambany manandanja angama raha amiko aloha satria amin'izao zao raha mitady asa dia tao dia baka plus daholo minimum baka zany ataoko hoe minimum raha amiko fa ny amin'ny sasany no ntseko ohatrany efa tsy dia misy tsony amin'izao mantsy hatrany hoe manao carte de sécurité reo misy mangataka bac plus 3 dia ohatrany efa latsaka ambampe zany valeur le bac ohatrany tsy dia ilay ohatrany tsy dia misy dikany tsony zay ny hevitrareo aza misalasala manatosaka izany ihany koa ao amin'ny tambazotra ny Dreamine Facebook sy Twitter izany diaz logit zao koa sika dia anaraka indray fa izay ny lafiny toekarena teto Madagasikara indrindra ny mikasika ny vidimbary izay indray no asongadiny gazety izay nivoaka tamin'ny 18 ny volana aogostra taona 2020 isany nisongadina tamin'ny lahatsoratry ny gazety nivoaka ny alarobia 18 aogostra 2020 ny fanazavan'ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana tamin'izany fotoana izany Randriarimanana Arson mikasika indrindra ny famaritana ny vidimbary eto amintsika nambarany tamin'izany ary fa tsy afaka mitsabaka amin'ny vidimbary ny fanjakana noho ny fahalalana arak'izany dia ny lalàna mifehy ny tolotra sy ny tinady no mifehy ny vidimbary matianjoka rahateo ny mpamboly izay 75 isanjaton'ny malagasy raha toa ka latsaky ny 700 ariary ny vidin'ny vary akotry anisan'ny fepetra iray sy ny fanjakana manoloana izany toejavatra izany ary ny fitsinjovana ny saranga sahirana amin'ny alalan'ny fanohizana ny asa atakalo sakafo mahery ny 2 taona ny vokabary teto Madagasikara ny taona 3.5 raha nitatitry ny ministry ny fambolena ihany midika izany fa nitsara ny vokabary raha mitata amin'ny taona 2.5 sy ny taona 2.5 ka antenainy tamin'izany fotoana izany fa tsy hanafatra vary any ivelany tsony isika malagasy nanomboka ny taona 5.5 farafahatarany Vietnam, Pakistan ary Thailande any amin'ireo firenena ireo Madagasikara no manafatra vary amin'ny ankapobeny ary $300 eo no ivitanana izany vary afarana izany indrindra ny Pakistan navoatra ny gazety tamin'izany fotoana izany ihany koa fa tsy maharaka ny filana eto amintsika ny abetsahan'ny vary gaso izay vokatra fa ny makolika avy any aloatra no tena mitobaka eny an-tsena ary dia izay no mikasika an'iny tena inona fa dia nahalinanao ny nitamberina tany amin'izany hoe fa izay izany anaraka ny mety ho toetrandraintsika maranana ny fandarana ho an'ity alina ity eto Antananarivo dia raha tsikaritra ao dia somary nanerika iny fiandohan'ny takarivo iny ary mbola hito ihany izany saingy tsy anana fiandraikany be aloha eo anivon'ny toetrandro zany hoe tsy hirotsaka be izay orana izay any tsirabe kosa indray noho izantsika azy dia
somary angatsitsika ny alina ary dia haisy any ny orana manify vinavinaina saingy tsy anana fiatraikany ihany koa eo amin'ny alina tontolo ary ny atao masina kosa indray no hitatsika fa dia isan'izay hoe orana tandrifindrahona izay ary dia mety hiamafy mihitsy ary zany rehefa any amin'iny afovoan'ny alina iny ho an'ny tontolo andro ny talata kosa indray eto Antananarivo indray dia somary amonjombona izay tontolo andro izay ary dia ny orana no mety hilatsaka zany hoe isy ny herika vinavinaina amin'iny tolakandro iny any Antsirabe dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeany any eto masina kosa indray dia ny orana izay orana tandrifindrahona sy ny orana mety isy fiantraikana eo amin'izay tontolo andronao izay koa no mety vinavinaina any talata izao isaorana ianao nanaraka ny fampalam-baovao hatramin'ny farany manome fotoana anao indray izahay eto amin'ny Dreamina hatrany amin'ny ora izay efa mahazatra anao velomatompoko Le Salon de l'Industrie de Madagascar, 2e édition, du 11 au 14 septembre 2014, au Palais des Sports et de la Culture Mahamas. Le Salon International du Tourisme, 2e édition, Manoul Chanaoni, le JT. Savez-vous pourquoi Mada Infinity est le numéro 1 du véhicule d'occasion à Madagascar? Mada Infinity, nous Manoul Chanaoni, le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Igeo Technologies Avlind, Nyarakamni Geekom, Massine, le JT. Lexi, vao mandray ianao dia ity. Ny vaovao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny Logité. Tanazio Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny Logité.